Soyez douce et parfumée avec Sahara en regardant le JT. Préservatif lubrifié en latex pour hommes. Plaise Manoul Chanao, le JT. Sardine trésor. Manomboka ny le JT miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiako be. C'est un vrai délice. Avec Bonobon, le JT rempli d'émotions. Du bonjour, je suis Tika Diaby, Manoul Chanoni, le JT. Bonjour. Molfix, et ma couche. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Assurance AVA, tsinjovidiny zao no avy ny fianakavianao. Aro, miaina sy miary, mandry ivon'ny vato. Lalao spaghetti France ya Guavambe, mandraisa anjara manomboka izao ka hatramin'ny 7 amby 20 Mai 7 amby 10 arivo. Bijouterie vite volamena, tongava malaky ao galerie sy tsara lalàna ao amin'ny premier étage botsa Manoltra ho anao ny le JT. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny logité amin'izao alatsinainy fa 7 amby 20 ny volana me izao ireto ny lohateny avy hatrany ho an'ny tapany voalohany. Anjana ombaratra izareo kory avaratra ovarin'ny fanapahan-kevitra no resiny mpikambana ao amin'ny G7. Ankafaliana trano iarahana aminao atao anatin'ny LGT, asainam-panajanainao iaraka aminay hatramin'ny farany. Ho an'ity androany ity ao anatin'ny tapany faharoa dia iresaka betsaka ny fanatanjahantena isika, misy ihany koa ny hoianao sy ny hafakely ary Francis Surbo no avy iresadresaka amintsika eo. Tapany voalohany kosa iarahanay sy Pierdina Razafindramanana manolotra antsika an'ireo vaovao samihafa. Ary dia ho any amin'iny faritra andrefa ny nosiny avy hatrany isika. Ravan'ireo polisy pirenena tany Mahajanga ny herinandro teo ny tambazotra iray mpanao fanafiana amin'ny Tapiadina any an-toerana 12 Menaday izy ireo no voasambotra ary nampidirina amponja vonjimaika andao ary arahantsika ny fanadiadiana tany an-toerana. Tambazotra iray lehibe mpanao fanafiana amin'ny Tapiadina eto Mahajanga ity ravan'ny polisy pirenena eto Mahajanga ity. Tamin'ny alalany fiarahamiasa akaiky tamin'ireo polisy ao Mampikony. Nanao fanafiana iray goavana tany antoerana ny fiandohany ny volana May lasa teo mantsy ny roa tamin'ireo jiolahy ka voasambotra ary ireto farany no nahafahana ny sambotra sy namantatra ireo namany hatreto Mahajanga tapitanana. Tatoato nanomboka tamin'ny faraparan'ny taona ny 9 ny 7 dia dia nisy ny fanafina amin'ny tsitapitapo zany tamin'ny tanànan'ny Mahajanga. Teo ihany koa ny izay nisy tany Antsohia sy ny tao Mampikony. Niezaka moa zany mpitandron'ny filaminana dia nodiventy ny rano natsakaina satria hitatsika maso teo fa voasambotra le olona izay nieritreretina fa nanao zany asa ratsy zany teto amin'ny tanànan'ny Mahajanga izay hitanareo tamin'ny sary teo. Ny nanomboan'ny natratrarana an'zareo voalohany dia ny ataka tany Mampikony tamin'ny 21 Mai teo tamin'ny ray ora maraina nanafika teratany Sonoro zareo dia tamin'izay moa zany miaraka amin'ny basy dia voasambotra ny anankiroa. Ireo voasambotra ny anankiroa dia nitoy nakaty Mahajanga ny fanadiadiana satria voalaza fa aty Mahajanga daholo ny tompon'antoka amin'ny nanao ny ata sy ny vidiny halatra. Dia rehefa tonga aty zany dia 7 amby 10 fa 4 amby 10 zany ny sambona tany Antananarivo, zany hoe fandalana makaty Mahajanga io olona anankiray io zany
efatra amby folo zany totaly ny voasambotra ty raha ty. Niaraka voasambotra tamin'ireto ihany koa ireo tompon'antoka rola tamin'ny famonoana ilay mopera atao Antsuy. Ao anatin'ny fanadihadiana lalina ireo polisym-pirenena amin'izao fotoana izao ary rehefa mikaroka ihany koa ireo namany navandozy. Teo mpanaovana ny ankety zany a dia nilaza zareo fa izay zany voalaza teo fa zareo no anisan'ny nanao ny fanafiana amin'ny tapediana tany amin'ny mopera tany Antsuy ka nahafaty ny mopera tamin'io fotoana io anisan'ny tao izy a ary a tena mazava mihitsy ny firesany momba an'izay a le zareo zany anisany nanao niny ataka tany Antsuy zany hoe telo zany ny trano tafiny tany Antsuy a tao anatin'izay ny an'ny mopera tao anatin'izay ny an'ny misy karana dia misy olona anankiray a zay tompona restaurant. Efatra amby folo mianadahy no voasambotra amin'izao fotoana izao. Misy amin'izy ireo no manao ny asa fanamafina mivantana. Misy ireo mpiray tsokombakomba miaraka amin'ny avadiny na ny fianakaviana ary misy koa ireo mpandray ny entana maloto rehetra. Ny farany herinandro teo ihany moa dia natolotra ny fitsarana ny raharaha ary fantatra fa nampidirina amponja vonjy maika avokoa izy rehetra ireo. Vaovao hafa mihitsy indray kosa mitokona 27 ora ny Saint-Pidou na ny syndicat-ny mpiasan'ny douane nanomboka androany. Iteraka fantiantoka ho an'ny kitapom-bola-panjakana ny fitokonana nataon'izy ireo raha araka ny fanazavana nataony Rina Andriamalala sy Misara Zafinjatovo mbola anohy ny fitokonana mihoatra ny fepitaona nomeny izy ireo raha toka tsy voavaly ny fangatahana. Ny tokona nanomboka androany ny mpiasan'ny faditseranana amin'ny vondrona ao anatin'ny Saint-Pidou sy naomby ny fionana teo amin'izy ireo sy ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola no tanterana ny sabotsy teo. Anisan'ny notakin'izy ireo tamin'izany ny andoavana ny vola tambinasa nanomboka tamin'ny taona 13 hatramin'ny taona 14 nambaran'izy ireo fa hiteraka fatiantoka goavana eo amin'ny fidiram-bola-panjakana izao fitakina izao raha tsy misy valiny. Ny fahatseranana izay mampiditra 10 miliara ariary isan'andro ho an'ny kitapom-bola-panjakana. Fitakian'ny mpiasan'ny douane dia mitaky ny prime 2013 à 2016 miaraka amin'ny fanamboarana ny calcul zany hoe fanovana mode de calcul an'ilay izy mihitsy zany. Manoloana izany mitaky ny amalinan'ny fitakian'izy ireo ary ny ampitoviana ny olona rehetra fampiarana ny zony. Na tiana na tsy tiana ane na dia fantatra fa samy tia ny fireneny daholo kanefa kosa ny raha nizoanao izay voahososy nefa ianao mahita etsy andaniny ny misy ampahana olona izay mitaky zavatra reny dia mahazo ny zavatra takiny. Raha tsy vary ny fitakiana ataon'ny mpiasan'ny douane amin'ny fandoavana ny tambinasan'izy ireo ny taona 13 ka hatramin'ny 14 ary ny fanovana ny fikajiana izany dia nanambarany mbola anatanteraka fitokonana hafa indray izy ireo ny voalohan'ny volana Jona hatramin'ny fahadiminy volana Jona ho avy izao. Mbola misy ny vaovao maromaro entina amintsika ao anatin'ny actu mitohy ao aorian'ny ireto dokam-barotra ireto. Isika ary dia anaraka anireo vaovao maro samihafa ao anatin'ny actu. Sirop de canne à sucre fabriqué par Zam. Manolotra anao ny actu. Ary dia ao anatin'ny sosialy avy hatrany. Mizotra araka ny fandaharam-potoana ny fanazaran-tena iraisam-pirenena izay atao manodidina ny faritra Atsinanana miaramila manodidina ny 700 avy amin'ny firenena 5 aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina no mandray anjara amin'izany. Fitsambikinana amin'ny elonaina no nanamarika ny fanomboan'ny fanazaran-tena Rindra Tahiry sy Doda Rajaonjato no mitondra ny antsipriam-baovao. Ny maraina ny alakamisy teo no nitsambikina atao miserana mpiara-manidina Ambalamanasy ny mpilatsaka amin'ny elonaina frantsay avy ao amin'ny 2e RPIMA avy aty amin'ny Nosy La Réunion. Nitolakandro kosa dia anjara mpilatsaka amin'ny elonaina avy ao amin'ny tafika malagasy nahitana ny avy ao amin'ny rezimanta voalohany erivonjy tafika malagasy na ny premier FI avy ety Ivato. Ny roso amin'ny iraka-mpanaovina azy tsirairay ireo vondro tafika ireo taorin'izay.
ankoatra ny tafika antanety dia mandray anjara mavitrika amin'ity fanazaranteny ity ihany koa ny tafika andranomasina. Ho an'ny frantsay dia ny sambo mpiady le nivoz no nandray anjara miaraka amin'ireo tantsambo mpanamory azy. Ny sambo malagasy mpiady atao hoe trozina sy ireo mpanamory azy kosa no mandray anjara ho antsika. Omaly ireo tantsambo ireo dia efandrozy tamin'ny fanazarantena an-dranomasina ka ny fiarovana sy ny fiambenana ny fari-dranomasina anaovana ny fanazarantena no ataon'izy ireo. Ny sambo trozina no nitondra ireo mpanao viveriaina an-dranomasina na fusilier marin commando avy any Antsiranana izy ireo izay avy amin'ny 2e RFI. Nanamarika ity fanazaranteny ity ihany koa ny fandraisan'ny fiaramanidina miaramila vaventy vaovao A400M ny tafika frantsay anjara izay nisidina sy nipetraka voalohany teto amin'ny firenentsika. Ireo firenen-kafa tahaka ny Comores, Seychelles ary Maurice dia mandray anjara mavitrika ihany koa amin'ity fanazaranteny izay ny farana androany ity. Tsapa nandritra izay fanazarantena izay ny fisiany fifamozarana traikefa teo amin'ireo mpandray anjara isan-tsokajiny na teo amin'ny lafiny aratafika sy paikady izany na teo amin'ny fampitaovana sy fampiasana ireo fitaovana antanety an-dranomasina na ihany koa anabakabaka. Rapitso salata 30 Mey no tanterahana eo amin'ny araben'ny fahaleovantena automasina ny matso lehibe ataon'ireo miaramila rehetra mpandray anjara tamin'ny fanazarantena entina nakatonana tanteraka izay fanazarantena ivondro 724 izay. Manaraka amin'ny fizotry ny fanazarantena any an-toerana ny lehiben'ny eta-majoro jeneraly ny tafika malagasy izay naneho fahafampo amin'ny fandraisana anjara ny tafika malagasy. Anatin'izay sosialy izay kosa dia tsy mbola misy ny fifanarahana ny raisan'ny syndikan'ny mpampianatra pikaroka na ny SSS sy ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola raha toy ny fanambaran'ny filoha nasionaly ny SSS androany no enoana. Nambaran'izy ireo fa tolo-kevitra avy amin'ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola ihany zany fa mbola tsy nanaiky kosa ny SSS ny Antsipriany zay vaovao ary no entin'ny Sonia Andrinirina sy anjara koton'izay amintsika. Ny zoma 4 Mey lasa teo no namoaka fanambarana antsoratra ny teo anivon'ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola momba ireo fitakian'ny syndikan'ny mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra na ny SSS. Nambaran'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola tamin'izany fa ho ampidirina ao anatin'ny lalàna mifehy ny teti-bola mpanjakana 820 ny fandoavan'ireo tampikarama takian'ny mpampianatra pikaroka. Izany hoe miatra manomboka amin'ny taona ho avy io araka ny fifanarahana tapaka nandritra ny fiaonana farany teo teny amin'ny lapany mahazo arivo. Notsipahan'ny filoha nasionaly ny SSS anefa izany fanambarana nataon'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola izany momba ny fisiny ny fifanarahana ny raisana na accord commun nandritra ny fanambarana nataon'izy ireo androany. Ny zavatra izay voalaza an-gazety voalaza ny MFP milaza hoe c'est sur cet accord commun nivoaka tao amin'ilay négociation zany dia tsy marina io satria azonareo amarinina any amin'ny ministera pianay izay tao anatin'io négociation io ary afaka manontany koa ianareo eny amin'ny primature amin'ny alalan'ny directeur en cabinetra ny premier ministre fa tsy ny mbola nisy accord commun nivoaka tao amin'io négociation io. Mitohy hatrany araka izany ny fitakiana hoy ny filohan'ny SSS Sampanantananarivo ny amin'ny tokony ampiarana ireo didim-panjakana rehetra momba ny tampikarama tokony aloha amin'ireo mpampianatra pikaroka. Efa ela nandeferana ny SSS ny amin'ny fanatanterahana tsy kelikely nanomboka tamin'ny taona 2024 ireo zosiasan'ireo izay voafaritry ny décret anankitelo dia ny décret 2009-12-14 décret 2009-12-15 ary ny 2009-12-16 efa fandeferana tsy misy oatra izany fa izy aminareo raha mbola eto ambonin'ny tany décret d'application no tanterahana tsy kelikely mandritra ny 7 taona 9 taona izany mety haharitra an'izany. Tsara kosa nefa ny manamarika fa efa nisy ny ampahany tamin'ireo tampikarama no takian'ny SSS no efa nalohan'ny fanjakana ny taona 2012 sy 2012. Ho an'ity taona 2012 ity dia efa nanaiky ny andoha ilay tampiarovana na indemnité de risque sy ny fisondrotan-karama na ny déplafonnement ihany koa ny fanjakana. Ny tsy fampiny teti-bola kosa no tsy nahafahana nandoha ireo tampikarama rehetra araka ity fanambarana antsoratra avy amin'ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola ity hatrany. Nambaran'ny filoha nasionaly ny SSS moa androany fa anantanteraka filakevim-pirenena izy ireo ny alakamisy voalohany volana jona ho avy izao andiniana izay fepetra ho raisina
mandra-piandro izany dia nanambara ny mbola ampiantona ny fampianaran'izy ireo. Itoverina ny Mahajanga isika zava-bita maromaro no indray no tokana ny Prime Ministre nandritra ny fandalovany tany Mahajanga ny farany herinandro teo. Isan'izany ivitoerana natokana ho an'ny olom-boafidy any an-toerana ny birao ny komina ao Belbaka ary ny birao mpanjakana sy tsena lehibe iray tao Bomanary. Izany rehetra izany ary dia samy foto-drafitrasa fototra avokoa izany hoe anomezana tosika ireo komina eny ifotony dao ary arahantsika avy hatrany ny fanadihadiana. Foto-drafitrasa rososina be izao no indray nitokana ny Prime Ministre lehibe gouvernement teto Mahajanga ny farany herinandro teo. Nanomboany azy ny teto amin'ny commune ny Belbaka izay vao nahazo ity birao ny commune vaovao ity. Tany amin'ny Republika voalohany no nisy fanamboarana voalohany ny teto ka tamin'ity fitondrana ity indray vao nahazo fanavoazana izany birao any commune izany. Eto no lapany fampandrosoana hoy ny Prime Ministre raha nandray fitenenana izy ka ny rehetra hoy izy no tokony fanometanana amin'ny fampirobona ny commune misy azy. Raha iangavy anareo mba hanokatra tsara ny maso, hanokatra tsara ny sofina, hietsehetsa tsara fa tsy misy zavatra tonga ho azy eto amin'ny tany sy ny fanjakana tompoko lasy tompoko vavy. Ny Prime Ministre zay miresaka aminareo eto dia zanak'ito faritany Mahajanga. Tsy tonga ho azy izany fa pirofo mitoko amin'ny tenda fa akaiky ny fony loha-pretenera anina isika tompoko lasy tompoko vavy matoa omeny tompona andraikitra ambony mpitantana ato anaty Mahajanga hitantana ny firenena misy dikany zany tompoko lasy tompoko vavy. Vao vita ny teto Belbaka ny roso taty amin'ny commune Bonamariny rehetra mbola ato anatin'ny distrikany Mahajanga varoatrano. Ny tokana ity tsena vaovao sy birao-mpanjakana ity amin'ny teti-bity hatrany amin'ny 810 tapitrisa ariary izay isan'ireo foto-drafitrasa fototra hanomezana tosika ireo commune eny fotony. Ny afatra zay nampitaina ary mbola ampitaiko foana amin'ny anaran'ny filoham-pirenena dia izao. Ny afatra voalohany dia hoe amin'ny alalan'ny foto-drafitrasa ohatran'izao ihany no ahafahantsika mampandray andraikitra voalohany tompona andraikitra ny vondrovondrom-boakapaty sy ara-pahefana ary ireny vondrom-boakapaty sy ara-pahefana no tokony hivoy sy hitondra izany hoe ny tena fampandrosoana marina. Ohatra fotsiny androany zao tamin'ny alalan'ny lapam-panjakana lapam-tanàna ny commune rurale ny Belbaka dia nisy afatra napetraka fa fa ny ben'ny tanàna zany ny tokony hivoy hitondra zany fampandrosoana zany. Anjarany ben'ny tanàna tsy mikirakira fotsiny fanomezana ireny kopia na sora-pankonana reny fa tokony hitondra fampandrosoana ihany koa no izy hitady ny fomba zay ahafahany vahoaka ao aminy mahita asa amin'ny alalan'ny fametrahana ny foto-drafitrasa maro isan-karazany. Anjarany koa zany miahy ny lafiny sosialy mametraka ohatra hoe rano fisotro madio zay zavatra rehetra zay zany na lafiny ara-toekarena na lafiny ara-sosialy dia tafiditra ao amin'ny hoe fampandrosoana avokoa zany. Commune azo lazaina ho lavitra indrindra ny teto Bonamary hatramin'izay. Avokavoko ny fampandrosoana amin'ny lafiny rehetra nefa ny teto antoerana ny alohan'io. Izany hoe Andriamatoa Prime Ministre ny amerina io lazan'io fa indrindra ny famelomana ireo orinasa nisy rehetra manome aina ny lafiny ara-toekarena eto amin'ny fahatroboeny. Sitraka sy telona no nasetry ireo mponina tamin'ny fanomezana sy fahavitana izao foto-drafitrasa izao. Fa fangatahana izy ireo ihany koa nandritra ny fandalovany Prime Ministre teto antoerana ny anomezana rano fisotro madio sy anomezana azavana ny commune iray manontolo. Valim-pangatana avy hatrany no naroso ny Andriamatoa Prime Ministre teto fa mialohan'ny fetiny fahaleovantena hoy izy dia ezana ny hitondra vahaolana satria efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny politika mpanjakana amin'izao fotoana izao ny fijerena manokana ny fampandrosoana ifotony commune manerina ny Madagasikara. Eo amin'ny vaovao any ivelany ao Frantsa dia noraisy ny filoha frantsay Emmanuel Macron androany ny filoha rosiana Vladimir Poutine. Izy no filoham-panjakana avy any ivelany voalohany noraisy nyity filoha frantsay ity tao aoriany ny fahalaniny tao amin'ny lapany Versailles no nanaovana ny fihaonan'ny rontonta toerana izay nisy fampirantiana momba ny fitsidiana nataon'ny tsara Pierre le Grand tao a Frantsa 200 taona lasa izay. Nisy ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety tao aoriany izay fihaonana izay nilaza ny filoha frantsay fa nahitsy ary nivantana ny fihaonan'ny rontonta. Betsaka tokoa ny resaka izay tsy mampifankahazo an'ireto firenena roa ireto ao anatin'izany
ny raharaha ao Syrie izay nanamafisany frantsay fa tsy tokony hisy ny fampiasana ny fitaovam-piadiana simika raha misy izany hoy Emmanuel Macron dia hiditra antsehatra avy hatrany i Frantsa. Namerina ihany koa Emmanuel Macron fa tsy nanao ny asa fanaovan-gazety ny Russia Today nandritry ny tao a Frantsa fa nanao asa fampelezan-kevitra. Niara-nanay kosa ny rotonta fa ny fahavalo voalohany amin'izao fotoana izao dia ireo mpampiororo. Nanamafy ihany koa izy ireo fa tsy afaka ny tsy ara-iasa na dia misy aza ny resaka sasany tsy mampitovy hevitra dia izy foana kosa ny fiara-miasa eo amin'ny firenena rotonta. Tsy ankizy kely izahay hoy Vladimir Poutine fa ny tombontsoa ny vahoaka frantsay sy rosiana no ambony indrindra. Ary dia hijanona ny ivelany any an-trano isika. Ovaly ny fanapahan-kevitra no raisin'ny mpikambana ao amin'ny G7 mikasika ny andrana ara-pitaovam-piadiana nokleary sy ny tifitra misila izay ataon'ny mpitondra ao avaratry Korea Kim Jong-un omaly dia mbola nanao tifitra andrana ihany izy ireo. Efa tafahoatra ny andrana ara-pitaovam-piadiana ataon'ny mpitondra ao avaratry Korea amin'izao fotoana raha nambaran'ireo mpikambana ao anatin'ny G7 ny sabotsy lasa teo. Nandray fepetra arak'izany ny G7 ary anisany notsim-piany tamin'izany tokony anajanona ny Korea Avaratra io andrana ara-pitaovam-piadiana io noho izany mitondra korotana ho an'ny firenena. Ovalin'izay fanambarana izay anefa omaly ihany dia nandefa misily balistika iray indray i Kim Jong-un misila izay mizotra any Japon. Manana hafainganam-pandeha 700 kilometatra io misily io ary nitodika nakany Japon. Nilatsaka ao an-dranomasina ihany anefa ireo misila ireo. Andrana ihany ireo ataon'ny Korea Avaratra ireo izay mikendry ny anamboatra misila mahatody hatrany États-Unis. Marina nefa vao tamin'ny 20 meteo izy ireo no nandefa misila iray tany amin'ny ranomasiny Japon. Mitaky kosa ny Prime Ministra ao Japon manoloan'izany mba hisy ny fanehoan-kevitra mivaingana miaraka amin'ny pombazy dia ry zareo Amerikana. Araka nefa tapaka tamin'ny fihaonana tampony ny G7 voaingana teo iny dia lasa lahara-pahamehan'ny fiarahamoniny iraisam-pirenena ny ataon'ny Korea Avaratra mba amehezana io ataony dia ilaina ny manao asa miavaka miaraka amin'ny États-Unis. Marina fa ny G7 dia fivondronan'ireo firenena matanjaka ara-ekonomika indrindra maneran-tany tsy iza izany fa États-Unis, Canada, Allemagne, Japon, Royaume-Uni, France ary Italie. Mitoy ihany koa ny fanadihadiana mahakasika ilay fampiororona tao Manchester. Ankoatra ireo olona 12 izay voatana vonjimaika dia olona 2 ihany koa omaly no voasambotra ny polisy tany an-toerana Andaoary arahana ny fanadihadiana. Araka ny fanadihadiana nataony manam-pahefana mandidina ny 3 arivo ireo silamo mahery fihetsika fantatra fa mialokaloka ao Grande-Bretagne. Izy ireo izay mety ho ahina hatrany ho mpiray tsy kombakomba tamin'ny fanafiana nafatesana olona 12 tao Manchester. Ireo olona ireo izay vao avy namonjy fampisehoana tany an-toerana ny alatsinainy lasa teo. Ankoatra ireo olona 12 izay no tanana vonjimaika tamin'io raharaha io, omaly nandritra ny fanadihadiana nataon'ny manam-pahefana olona 2 hafa indray no voasambotra. Izy ireo izay mipetraka manodidina ny Old Trafford sy Gorton, 12 taona sy 17 taona. Ankoatr'izay, marobe tahaka izao ireo olona nandray anjara tamin'ny hazakazaka manasa-dalana omaly tao Manchester. Nanokana iray minitra ireo mpandray anjara tamin'izany mba hanomezam-boninahitra ireo olona maty ireo. Iray tamin'ireo nahita maso ny fanafian'ny Lizy. Tamin'ny voalohany aho naheno fipohan-javatra mafy be ary feo mampatahotra, avy eo naneno ny fanairana, nisetroka avokoa izay nijereko, nandritra ny fotoana ny pohan'ny bomba, nisy ohatry ny mazava be izany teny ambony teny. Omaly nandritra ny fotoam-pivavahana tao Manchester nanolotra sorona ho an'ny fanahin'ireo olona 12 nodimandry ireo ny eveka iray tany an-toerana. Mbola mitohy ary misokatra moa ny fanadihadiana mikasika ity raharaha ity amin'izao fotoana izao. Izay ny tapany voalohany ho an'ny logité ireto indray ny lohateny ho an'ny tapany faharoa. Iresaka mikasika ny voka-dalao samihafa Andra Lalaina sy Stéphane Jakotomalala ao anatin'ny ID Sport. Ny fahalalan'ny olona ny casque bleu ny valin'izay no arahanao ao anatin'ny Oyanao. Lehilahy nivoaka ny fonja rehefa ny gadra 17 taona no entina aminao ao anatin'ny Insolite.
dia ireo rehetra ireo ary no mbola nasainanao tsy saraka aminay ao anatin'izay tapany faharoa izay iarahanao amin'ny Ritz-Daina sy Francis Turbo. Tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Velomary. Eny ary dia mitoy ny logité tapany faharoa indray manomboka eto Francis Turbo efa hitanareo miaraka amintsika eto manao ny ianao. Salama tsara Ritra, faly miarabanao ihany koa salama tsara fa reraka be mihitsy. Dia faly miarabanareo namana rehetra mpiara-miasa dia miarabanareo mpijery ihany koa. Salama aby tompoko. Tentay foana ary. Androany tontolon'ny andro fa tena maheno arerahana be aty amin'ny vatako ny antony mahareraka moa tsy tena le fampisehoana loatra satria raikitra tokoa ny fampisehoana fety mamanty ho Antananarivo sabotsy sy alahady samy feno hipoka foana tsahamanitra na ny asabotsy na ny alahady eto dia teteny hoe tsy 9 zany ny fatran'olona tafiditra amin'io Antsahamanitra io latsaky ny 9 ny olona tafiditra kanefa raha isaina le izy aty amin'ny fanomanana dia hoe 9 dia manomana billet 9 le mpikarakara kanefa rehefa tena tafiditra ireo 9 ireo tsy tokony isy olona hipetraka ery ambonin'le tamboho ariaka visakavanana tadidika mihitsy fampisehoana tamin'ny ray mandeha zay tamin'io vao vita dia niaraka tamin'ny tarika rebika tamin'izay fotoana zay fen'olona tamin'ireny fa tena efa niteny mihitsy ny tompona andraikitra amin'ny resaka sécurité fa hoe raha vao mihoatra eo izy dia efa mihoatra ny tokony kapasiten'le angezana Antsahamanitra zany izy zany hoe 9 izy lay zany sur papier ao anaty taratasy fa tsy 9 eo satria misy faritra aloha zany dia efa faritra kely atao amin'ny akavisakavanan'ilay scène tonga dia efa tsy mahita dia efa miala amin'ireo seza vato ireo le olona fa tsy maintsy miala raha ny tena izy mantsy ao Antsahamanitra io tsy tokony asiana estrade tsony fa tokony efa estrade io satria théâtre izy io théâtre de verdure atao hoe théâtre dia le trano le toerana fanaovana filalaovana pièce ka raha vao ampiakarina le estrade dia misy takona zany ny faritra sasany satria takona n'ilay le coulisse an'le scène ka noho izany tsy tafiditra amin'io mihitsy ny 9 fa dia feno hipoka dia tena feno hipoka ny alahady fa ny asabotsy feno hipoka fotsiny na izany zany azy efa misy mipetraka eny amin'le toerana tsy tokony hipetrahana ny olona ny asabotsy isorana be dia be etoana mitondra ny feon'ny mpikarakara angambany isorana be dia be etoana ianareo mpanoana tsy hotonoana eto ianareo reny fa lasa manampy dokam-barotra isorana be dia be etoana indrindraindrindra ianareo mpijery satria ianareo ny tena anisan'ny namelombolo ny fetiny mamanty fandihany faefatra ty mampanantena moa zareo mpikarakara fa mbola hitadiny tsaratsara kokoa noho izany iarahantsika mijery eo le satria tiana hoeno ihany koa ny feonareo mpijery zany hoe inona ny hita hoe tsara tamin'le izy tokony ho tazonina inona tsy dia nety loatra tokony ho hatsaraina ary inona tena faran'izay ratsy na akamo mihitsy tokony ho esorina ao anatin'le izy aminay ao anatin'le lalao zay nataonay teo zany omaly moa zany tena nisongadina satria mety misy miandry an'izay ny olona satria zay mifanena tamiko tao anatin'le sketch lalaoviko izahay aloha zany hoanareo zay tsy tany tsy atoko rija tany na tsy tany ianao tena tsy tany hoanareo zay tsy tany dia nosalorana ny maroboninahitra officier de l'ordre des arts des lettres et de la culture nanambara zareo tompona andraikitra avy eo nivon'ny ministère fa mbola ho avy ihany koa ny fanolorana ny ordre national amin'ny fahasiviny volana jona zay efa isorana dia nomeloha ny fitondram-panjakana nanolotra an'izany ny tena satria zahay telo lahy zany no mpanao antsika nanahazo an'le izy nangataka ihany koa moa zany aloha zahay mazava ho azy dia izaho Razavy Arson Francis zany misy Alexandre ny anarako tompoko hoan'izay mbola tsy mahay ihany koa dia Ersol Maefa Honora dia rakotor manana Erika ao amin'ny tarika foyer dia ny faninefatra dia le mpikarakara ny fampisehoana i Luc Hervé Andre Miaingo nahazo an'izay teny ambony sehatra notolorana an'izay dia nanaovako sketch izy no ny aveo hoe zany re dia ataoko drindrangily tendroano tena chevalier de l'ordre kalizy chevalier de l'ordre le izy officier de l'ordre izy fa tena hevi-diso mihitsy tao anatin'le sketch officier de l'ordre de la culture des arts de la culture izy asehoko milay amin'ny polisy rehefa tratrany embouteillage dia niandry tokoa re le olona androany hoe ho anaovako le izy tsy nanaovako le izy toko fa mialatsiny aminareo fa nataoko tsara pirina ny trano any fa misy olona fanena tamiko zao teny tsena androany iotolakandro izy hoe ary zay zao tena hitady anao mihitsy hoe aiza anao da manina tsy nanaovanao le akanjo zao zay tyvetrety hoe hoasehonao etsy seroa izy iny eny mba sketch izy toko fa dia misaotra anareo hoe niainan'le olona mihitsy zany io zavole sketch zany niainan'le olona mihitsy andrandrasany
fa de isorana ianareo be deabe tonga nijery tao zany ny tao an-tsahamanitra vita fa manana heritreritra mbola hitondran'izy ity any amin'ny faritra zany raha mety ny fadaminam-potoana satria maromaro ny artiste lalao tao anatin'le izy zany mbola hitondra ny akony eto moa ny Drumin ny logité rampitso fa ialako tsiny aminareo fa tsy de anjarako zay tamin'ny herinandro ny antony tondrako an'le izy teto ny alatsinainy ny ampahany natao retany Antsirabe de fanampiana kely dokam-barotra ihany koa ho an'le farany herinandro satria mpiara-miasa amin'ny LH Pro ny karakaran'izy tia ny Drumin tsy salasalako nampiseho azy teto tamin'ny herinandroany ilay fampisehoana nataonay tany Antsirabe izy tatitra lavalava ho ataon'ny mpanao gazety rapitso de iarahantsika mahita eo ny toena ny ankoatran'izay ny ankoatran'ny vaovao zay nisongadina teo moa zany zay tsy de nivakivakiky loatra loha loatra eo ny syndicat douane grevy eo ny fitokanana ny prône copine vaovao tany Belobaka tany Mahajanga tany zany zany eo daholo zany vaovao zany amiko fa ny tena fiainako mandavanandro fiainanay mihitsy dia ny parkina tanimbarina indrindra nisokatra ny parkina ny sokatra ny parkina farara be ivory za ray aman-dreny mpianatra tompoko fa tena misy zavatra tsy mety aminay loatra le izy mbola tenena aminareo eto izy zany fivoriny mivokatra zany fivoriny zany amanaraka satria lay fanamboarana atao teo zany hoe fa nasioko teo sary nasioko tamin'ny herinandro sary tsy tena mahafapo loatra le izy satria atao brique le izy de le brique zany zao brique lokona jaune vo izaky ny tomobile izy de potipotika de tsisy dikany avy atrany mihitsy zany le izy zay ny fanamboarana ela be teo nefa ny zavatra hitako hoe tsotsotra ihany le zavatra namboarana fa fandaminana kokoa le izy zany na ela be le fanokafana izy efa-jato ariary ny adiny ray kanefa misy tomobile mipetraka ao marera mandraparivo andro hanao ahoana ny fiarahana amin'ny commune urbaine Antananarivo zay moa fananambaro zay ny voninando voly fa le vola aloha zany ohatra ny enjakenjana raha ifaninana amin'ny olo ampivarotra automobile ametraka automobile eo mbola maromaro ny zavatra resahana angambany teo ny andisany manitona ny tenako zany ny Roland Garros zay miainga am'izao fotoana zao any ivelany any eo amin'ny resaka tenisy nandray anjara tamin'ity androandroany ity Novak Djokovic azafady nandresy izy tamin'ny premier tour toy zany ihany koa Rafael Nadal reo manko zao ny tena enjana amin'ny tenisy am'izao fotoana zao aloha zany satria niakatra tapoko atao koa ny Rafael Nadal efa natorotoro tao izy Roger Federer niakatra tapoko atao ndray izy ohatrany nahagaga efa roa taona telo taona Rafael Nadal tsy hitanao mihitsy fa nipotra tapoko tany avy any ndray izy io ndray izy io manao ny ataony ndray zao zao fotoana zao teo ny vokatry ny baolina kitra ihany koa zay tsy fatako nao teneniny ary lalàny rehefa avy eo ny tamin'ny fifanana coupe isan-karazany tany ivelany tany ny tany Espagne zay mahalenatsika apakafy Barça dia Barça nandresy telo soray any Alaves ary izy zao champion tsy champion zafady vainqueur coupe tompony amboara any Espagne i PSG nandresy any Angers tamin'isa ray tsy misy ary baolina maty tamin'ny faha raika amin'ny 50 minitra zany baolina zany efa saika 0-0 le izy Angers zao moa any fahafolo fahafiry amby folo filarana any fahavalo sa fahafolo any dia saika tsy resy ny PSG i Chelsea tompoko tany Angleterre tany Grande-Bretagne resy ny Arsenal tamin'ny rono ray izy iny angamba raha tsy diso fa nisy roso 0 tsy tadidiko teo roso 0 no resy Chelsea i Arsenal zany zao tompony ndaka tompony amboaran'ny i Angleterre ary ny tany Allemagne dia i Dortmund nandresy any Francfort zay ngamba ny vaovao malindrinana ankoatra ny miseho tany Bengle tany any Sri Lanka any misy zavatra miseho tena grave be mihitsy am'izao fotoana zao misy avy be ny orana plus de mousson zany fitenjareo an'le izy avy be ny orana 7 amby 100 ny olona maty tratra ny tondra drano sy ny fiotsahany tany tsy fatako zany zavatra zany aloha zany fa maninanareo eto resaka frantsay Macron tsy diany Poutine aloha iverina kely efa nresana ihany aloha fanatanjahantena iverina fanatanjahantena tsika ny eto an-toerana no resana anatin'ny de sport
mahafantatra avokoa ireo izay tafita hiatrika ny lalao ampahifadalana ho an'ny fiadiana izay ho tompon-dakana Analamanga amin'ny taranja volleyball io fa misy ihany koa ny vaovao vokadalao maro samihafa sy ny vaovao mahakasika ny fanatanjahantena hafa hoentiny Andry Lalaina Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala ao anatin'ny ity fanadihadiana ity. Miamanakaiky ny anaram-boninahitra tompon-dakana Analamanga azy indray amin'ity topiloviny ity ny LGK Plus. Mifanalavitra ny Elenisa eo aminy larina voalohany Vonjomaiky manana isa 30 sy ny Asadema larina faharoa Vonjomaiky manana isa 30. Tsy nanerina ny LGK Plus nandresany Mi20 tamin'isa mavesatra 4-0 ny alady tolakandro lasa teo tetsy amikanja be Mamasina. Efa nitarika ronoatra Zarizola sy ny ekipany teo ampialan-tsasatra. Tetsy ankilany dia lavo Mama FC tamin'ny sarainy ohatra ny Asadema. Na dia nanindratra nampiandohana ka hatramin'ny farany lalao azy Jonas sy ny tariny dia Andry Beroda sy ny ekipany nanidiny tranon'izy ireo. Na izany aza dia namlarina fahadimy no misy any Mama FC izay mitovy isa amin'ny Kosfa samy 7-20. Ny miaramila izay nandresy any Sabinam FC tamin'ny 3 tany amikanja Karion. Larina fahatelo kosa ny tana formation FC manana isa 20 rehefa nandresy any Kospen tamin'ny 1 misy esa aoriany Kosfa sy Mama FC ny Uska Foot manisa 1-20, ny Mi20 isa 9-20, Kospen isa 12, aroa farany Vonjomaiky hatreto ny Sabinam FC manana isa 5 sy ny FC Tana manana isa 10. Itony alarbisy alakamisy ho avy izao any amikanja ny Karion ity fiadina izay ho tompon-dakana Analamanga ity. Samy tamin'ny setatelo avokoa maletandro no nanliany Kosfa sy ny GNVB ireo mpifanandrina taminy tao anatin'ny andro farany fanotsanana iadina izay ho tompon-dakana Analamanga taranja volleyball. Ny miaramila nilika amin'ny VBCD ary ny Zandary nandavo an'ny Asie Tosy. Mitana ny larina voalohany zany ny GNVB ary faharoa ny Kosfa. Fahatelo ny VBCD, faefatra ny Espoir izay nandavo an'ny CSA tamin'ny setatelo. Samy tafito amin'ny lalao ampahifadalana ihany koa ny Espoir, Asie, GSA Mbatonlita, RVB ary ny MVBC. Teo amin'ny sokajy vehivavy indray dia larina voalohany hatrany ny VBCD izay nandava ny MVB tamin'ny 7-0 ny alady tetsy amikanja ivela Mamasina. Nidina lara fahatelo zany ny Andohamandro seza volleyball. Niakatra ho faharoa kosa ny GMVB izay ahitana ireo mpilalao kalaza fahiny rehefa nandavo ny Asie tamin'ny 7-0. Samy tafita hiatrika ny lalao ampahifadalana ihany koa eo amin'ny sokajy vehivavy ny Bizas, Asie, VBCD ekipa faharoa, AFA ary ny Asie ekipa faharoa. Zany ny toy netsany dia gymnase daholo matsa rehetra na quart de finale ary mezana zany tamin'ity mba phase finale rehetra mba anatina gymnase dia isaorana moa ny tompona andraikitra amin'ny gymnase phase daholo ny gymnase tao anatin'ny quart de finale ka manomboka 18 juin zany ny demi-finale ho an'ny jeune, 8 juillet quart de finale ho an'ny senior dia 15 juillet finale ho an'ny jeune dia 13 août gymnase Mamasina demi-finale ho an'ny senior lasivavy dia 27 août zany no finale rehetrarehetra dia tapiteo ny saison 2017 ho an'ny Analamanga. Manam-piandry izany dia mbola hiatrika ny andro farany ho an'ny fanitsanana ny sokajy division faharoa ho an'ity fiadina izay tompon-dakana Analamanga ity. Fantatra ihany koa fa ho avy andranto lalao ara-pilalahina eto amintsika anomboka ny farany randro avy izao ny ekipa ny Camp IT VBC avy Atsimorisy ka ny ekipa ny Knapsa Sport, GNVB, Kosfa ary VBCD no ifandimby ifandona amin'izy ireo. Ifarana rampitso talata ny fepitaona nomeny komity ho famoazana ny fikambanana mpanao gazety ara-panatanjahantena ho an'ireo mpanao gazety maniry ny ho mpikambana mba hamenona sy hamerenana andreo taratasy nofenona ho amin'izany. Saika efa navita izany avokoa ireo haina manjery sy gazety an-tsoratra teto Andrenivohitra sy manodidina ary ireo avy any amin'ny faritra maro hafa. Raha atao zany ny tsotsotra ny liste efa azo ao ampelantananay dia mitotaly eo amin'ny 720 tsika hatreto. Ahitana télévision ny mpanao gazety sy ny caméraman misy 30 dia ahitana mpiasana radio 920 izay marina na betsaka azy moa zany dia ny mpiasany radio nationale
izay ahitaka manerana Madagasikara dia ohatran'izany koa ny presse écrite na ny gazety an-tsoratra totaly rong dimapolo io ndray eto Antananarivo mihitsy tena bitsaka ny mpanao gazety an-tsoratra. Aorian'izay dia anao ny fisivanana sy fanamarina ny komity ka moka ny lisitra farany sy tena izy andro mpanao gazety mpikirakira voara-panatanjahantena. Mainga avy amin'io ny asa manaraka dia ny fikarakarana fifidianana anavaozana ireo komity mpitantana ny GSM. Tafaparitaka lavitra mihitsy ny taranja rugby manana ny klubany amin'izao fotoana Talatany Volonondry dia ny rugby club de Talatany Volonondry. Eritaona zay nitsangana n'ity kluba ity. Ny fifanana to zany dia resaka match amical ny antso ekipa avy any Antananarivo avy any nanao taty dia izay ny ezaka nataony eto ao anatin'izay fanomanana match 2017. Mandeha miandalana zany aloha satria zao vao troisième division dia mandeha miandalana ilay izy dia miakatra rehefa avy eo. Faharoa zay namafen'ilay troisième division place-nay dia zay miakatra rehefa eo ny eo. Mazava hoazy fa misy mpanohana ny klub satria manenjika miakatra kialalao ho an'ny Sokajy division fahatelo aty Antananarivo izy ireo na koa lalao ara-pilalahina na lalao fitadiavam-bola. Voalohany indrindra moa nisy ihany koa ny fitiavana matoa tafaroboka tao anatin'ilay izy dia ao koa ny fotoana fijoroana angamizao mba hitarika an'ireto ankizy zandry zanaka atoriana hampiroborobo an'ilay club rugby eto aminay mihitsy satria vao sambany ihany aloha tao anatin'izay eritaona izay zany no miainga izay dia mifandrinay mba ho lasa lavitra. Na zany dia tsy maintsy miezaka mitady vola ihany ny kluba madinika toy itony mba ahafahany miatrika ny loso faninanana. Na efa nahazo amboara sy omby matetika aza ny rugby club de Talatany Volonondry dia tsy manao antony-draharaha ny rugby ireo mpilalao fa tsy maintsy miatrika ny asa velomana andavanandro. Tsy nampoizina fa dia nasarika mpandray anjara maro tamin'ity jeu corporatif no karakarainy proactive teny Akatso ny sabotsy lasa teo ity ny fifaninanana vitsily. Nasarika ary nisy mpandray anjara vaovao mihitsy ny tonga dia nahafaly anay ilay izy. Misy mpandray anjara efa mahazatra anay zany eo amin'ny 10 eo dia ny 12 zany mpandray anjara vaovao daholo. Kilalao ny ankizy fahiny rehefa mitady tsy ho hainy ankizy ankehitriny ny vitsily ka natonga ny mpikarakara an'ity jeu corporatif ity amerina izany ao anatin'ny fifaninanana. Nenay zany ny tanjony eo amin'ny agence proactive dia mamerina ny kilalao malagasy satria hitanay hoe verivery ilay kilalao malagasy dia tianay mba averina ohatra ilay vitsily zao raha hitanareo be dia be ny ankizy amin'izao fotoana tsy mahalala an'izany vitsily nefa izay dia manao vitsily dia mahafinaritra ny olona ilay izy. Ankoatry ny vitsily dia nahitana fifananana mifampisintona amin'ny tady ny basket, volley mixte, athlétisme ary baolina kitra tamin'ity jeu corporatif Sao Your Team Spirit ity. Orinasa nanodidina ny 20 no nandray anjara tamin'izany. Izay ny vaovaon'ireo fanatanjahantena tonga dia resaka ho ianao avy hatranisika. Ny androany dia andro iraisan'ny pirenena natokany firenena mikambana ho an'ireo antsoina hoe casque bleu, casque manga ary ny fahalalan'ny olona izay hoe casque bleu izay indrindra no nantaniana teny an-dalambe teny omena antsika ihany rehefa avy eo fanazavana. Miaramila amin'ny satromanga ny tena ohatrany miaramila amin'ny satromanga izy amin'ny teny malagasy casque bleu zany moa ny fanontaniana nentina teny an-dalambe. Tsy voatery ho casque bleu ilay izy fa béret bleu ihany koa. Na ny casque na ny béret zany bleu. Dao arenona aloha ny valiteny teny an-dalambe teny. Inakay fahalalanao an'izany casque bleu? Casque bleu miaramila ny ONU manao intervention rehefa misy korotana angamba nanomboka tamin'ny deuxième guerre mondiale angamba. Casque bleu tsy dia haiko firy loatra. Miaramila firenena mikabana zao zany casque bleu zany. Misy firenena miady dia manampy ohatra zany. Casque bleu miaramila ny ONU intervenir amin'ny rehefa misy olana pays-ny Nations Unies ohatra. Tsy mbola nahaino an'izany ka. Satroka manga dia tafika iraisam-pirenena. Miaramila na ONU ngapy izay raha tsy diso ahy.
tamin'izay nianatsy izanykasoko aby le ohatrany mbola saina za moa zany casque bleu zany ve tsy tafika vondrona tafika any andafany tsy haiko zay kambana casque moto dia mangamanga casque bleu casque neutre internationalement zany le izy zay tsy momba amin'izy anizy fa ho an'ny ONU zay natao casque bleu afaka mandeha amin'ny firenena rehetra miady reny ohatra zay natao casque bleu fa zao koa azy mampandritany tsy momba ny tsy momba amin'ny roa zay zany le izy ta ohatrany hoe mipetsaka any mahay ohatrany hoe solona anarana ihany zay hoe casque bleu zay fa ny tena anaran'izy io zany dia ohatrany hoe ny tafika mpampandritany ery fitazomana ny fandriam-pahalemana maneran-tany izay no tena anarany eo anivon'ny Nations Unies eo anivon'ny firenena mikambana arak'izay ny tena asany izy ity zany dia ny mampandry tany fiarovana ihany koa ny fandriam-pahalemana ary ny firenena rehetra mpikambana ao anatin'ny ONU no manana miaramila ao anatin'izay atao hoe ery fitazomana fandriam-pahalemana izay zany hoe tsy tafika iray manontolo akory izy io fa samy manany azy ny firenena rehefa hoe miantso ny ONU mila tafika amina toerana tahak'izao na toerana tahak'izao dia misy ny firenena izay mandefa ny avy ao aminy zany hoe miaramila avy ao aminy any ireny alefa mandrafitra ny atao hoe casque bleu izay fa rehefa mandeha amin'ny alalan'ny ONU izy dia mitondra n'izay casque manga izay tokoa na bere ihany koa amin'ny teny anglisy dia izay ihany koa ny antsony azy blue helmet na blue beret arak'izay anaran'izay ihany koa zany hoe ary Madagasikara dia mpikambana ao anatin'izy io isika dia rehefa misy kotana ny vilany any dia misy miaramila lasany zay betsaka tsy mahalala loatra n'le izy fa misy arakaraka nisany indraindray misy efatra ny lasany indraindray misy folo ny lasany fa miverina avy any izy reny irariana dia mba tsisy fata satria rehefa misy maty reny miaramila ny firenena mikambana reny dia ianao mietrehitra hoe amerikana angamba zany miady any Zaire azafady tsisy tsomoa Zaire miady any RD Congo any ohatra na any Mali any ohatra tafika ny firenena mikambana fa kay le izy vietnamiana pakistanais zavatra oatra zany le maty any aminatin'le izy any ka tsika malagasy zany dia mba irariana sy vavahana mba tsy hisy tsy aninona rehefa mandeha makany iresaka zavatra hafa mihitsy indray koa sika resaka fonja ao anatin'ny hafakely tsy resaka fonja moa zany maromana kokoa fa olona voafonja mivoaka ny fonja tantaky ny ahoana ny fahitana ny fiainana ty ivelany rehefa hoe antaonany maro nihidy foana tao anatin'izay fonja zay tantaky izay no fanadadiana ny entina natao tamin'ity lehilahy anankiray ty tsy mbola nahita toy izao ateo aloha tsy mbola nisy toy izao tamin'izany fotoana fa mbola mpandeha tongotra fotsiny mbola tsy nisy ihany koa zany hoe vidéo zany I told you I stand out here for a long time watching this crazy stuff. Otis Johnson no anaran'ity lehilahy ity namono polisy no Anthony Gajan tamin'izany fotoana tamin'ny fahadimy amby roapolo taona izy no nigadra ary nanefa ny saziny tany nandritra ny 7 taona rehefa vita ny saziny Otis Johnson taty aoriana izany hoe amin'izao izy 7 taona zao dia niverina teo amin'ny fiarahamonina indray ny tenany. My interview was a little bit hard at first because things had changed. I got off Times Square. Nisy fiatraikany betsaka teo amiko izay taona maro no hijanonako tany am-ponizay any ka lasa sarotra ho any hiatrika indray ny fiainana marobe mantsy ny zavatra niova anisan'izay fivoaran'izay ohatra ny firoborobony ny teknôlôjia amin'izao lasa misy zavatra izany no sofon'ny olona lasa mitendrery izy ireo extrait kely mampanontany tena ihany koa ahoana ny ahafahan'ny olona iray ho lasa CIA na ireny mpiasa hafa ireny. I like the buses because you see different things and you also communicate with less people. You know, bumping into people on the train and stuff. Mbola hafa ihany hoy Otis Johnson izany olona afaka izany
izao mantsy izy mahita mazava ary afaka mifamezivezy indray. Already 20 years old, now that can't be right. Why do I feel like I've already lived half my life? Being in society is a good feeling, a very good feeling, you know, other than being inside the prison. All right, you only can go. Efatra amby efapolo taona izy zany tao anatin'ny gadra mety betsaka tokoa ny zavatra niova aloha zany teo amin'ny fiainany indrindra any États-Unis izay toerana misy azy misy tantara anankiray tantara mitondra lohateny hoe l'oreille cassée angamba izay tsy le oreille cassée ny Tintin iny manko sary statue iny fa l'oreille cassée zay raha tsy diso a tantara frantsay le izy olona natao napatoriana tao anaty glasy nandritra ny amampolo taona ny 100 taona ny maromaro mihitsy dia velomina rehefa avy teo tantara roman forona zany mazava ho azy aloha le izy fa tena mitantara izy hoe zao ny zavatra ny ainako taloha dia zao ndray zavatra misy am'izao fiction zany le izy fa tena be dia be misy boky ho anareo zay te hijery boky tompoko ka tsy manam-bola be loatra dia mandehana mba mijerijery boky na boky tranainy na boky am'izao zao fotoana zao na boky fianarana na tsy fianarana makanesy ao Ambojatovo raha zany tena manao dokam-barotra ho any Ambojatovo mandehana any amin'ireo mpivarotra boky tota reo fa misy bokiboky zavatra tsetreretin'olona hoe zavatra mahaliana ny ao fa jereo reny boky reny tsy de lafo ny vidiny fa misy an'ireny ao dia jereo zay fa misy karazana hoe reto avy ny invention noforon'olombelona tsy nampiasaina ao misy an'izany tany amin'ny 100 taona lasa na io vidéo sy télé jerentsika am'izao fotoana zao famorona efa nataon'olona sasany tany aloha tany na io roplanina io aza misy karazana roplanina tsy nampiasaina mihitsy fa olona hafa namorona roplanina zay vao tonga tamin'ny roplanina am'izao fotoana zao io dia misy zavatra ohatrohatra zay le fiction zay fa mba jereo zay raha ohatra ka mba hitanareo inona ny lohateny zay tompoko dia rehefa tadidinareo le izy mba omeo anay ino diso viara miteny hoe l'oreille cassée izy iny satria napatoriana tao anaty glasy le olona dia mienjana be ohatran'ny glasy izy fa namelomana azy mbola izy mbola ao anaty glasy mbola glacé be iny voakitika ny sofiny dia tapaka dia izy iny zany mivelona rehefa avy teo misy film Louis de Funès mitovitovy amin'izay koa Hypernatus raha tsy diso le natao tanaty glasy ie iresaka ny toetry ny andro aritsika toetry ny andro rampitso izay amin'ny ankapobeny tsy dia misy aloha ny orana ireo faritra voatany izay efa zatra moa zany efa nanomboka niditra ririnina efa andro maromaro zay Antananarivo 12 ny ambany indrindra Fianarantsoa 12 ary Antsirabe 10 degré Celsius ny ambany indrindra somary mafana kely io zany oharina tamin'ny herinandro iny ny faritra Toamasina dia vinavinaina mety hisy any orana malefaka na izany aza tsy haritra ary mety any amin'ny faraparan'ny andro any manomboka amin'ny 10 ora ariva no isy izay orana malefaka ho anareo any Antsiranana izay Mahajanga Antsiranana ary Toliara dia ibalika ny masoandro ny maripana ihany koa dia ambony 4:30 ny atoandro ho an'ny Mahajanga io no ambony indrindra 7:20 kosa ny atoandro any Toliara ny latsaka kely ihany oharina tamin'ny mahazatra izay any amin'ny faritra atsimo izay mihoatra ny mahazatra mihitsy ho 4:30 fa ny an'ny Mahajanga dia mbola ambony dia ambony amin'izao faraparan'ny volana Mai zao mbola misy 4:30 degré any mahazoenga raha be mihitsy zany satria efa tokony mangatsitsika kely sika izao izay no azo natolotra tato anatin'ny logité asa raha misy anampiana hafa ve irana tsiny fa atao miala tsiny fa tsy ohatry ny sotroranonalika izy tika any amin'ny farany fa misy ventiny fa dia ataosika ohatry ny fitenenana hoe ny vodiana samy aingy aloha zany hoe voninahitra lehibe sy arahaba lehibe no atolotra an'ireo reny rehetra nahatratra ny fetiny tamin'ny andro maly iny dia miarahaba ny reny rehetra tsy ankanavaka na iza izany zay nanao ny ainy tsy ho zavatra be dia be ny fomba fiteny moa zany ny taiza satria ny reny ny tena mahaolona ny olona tokoa fa na eo aza ny ray tena mpanetretena ny lazany tena ny ray zany zahay ray zany mbola afaka mialangalana satria tsy dia mahatsapa loatra ny mahasombo ny aina ny zaza ankoatrany reny satria ao anatin'ny kibony reny no mipetraka ny zaza ka afaka 7 na 10 volana mivoaka avy ao izy io sy volana dia misy ampahany amin'ny ain'ilay reny mihitsy lasa ao amin'ilay zaza eny misy ampahany ain'ilay raikio maka ao amin'ilay zaza fa saingy azo ny ray ataony mialangalana miala-pa firifiry moa ny ray miala-pa rehefa vita zay ataony ary dia ny reny rery ihany no mahafantatra hoe ihanina ny ray nyty zazy ty any tena rehefa tonga foana fetindreny ohatran'izao zany dia tena ny ray foana tadidiko amin'ny hoe misy ray miala-pao miala ndraikitra ary dia mizaka ny tserany aina ny vehivavy
mideranareo ry vehivavy misaotra anareo ry vehivavy ary dia mirary soa ho anareo ry vehivavy ary manozonareo lehilahy izay miala ndraikitra ny tenako amin'ny fomba ofisialy no amizonako anareo engane ka tsy ahita ravina varatra ianareo ary tsy hahazo zay irinareo ianareo amin'izay tany ombanareo any raha ohatra moa ka zavatra tsy fantatra moa izy ka atao ahoana fa miakabiazany zavatra ataony laisany fantatra laisany fa laisany te alaba fotsiny asiana fiheverana kely ihany amin'ireo olona kamboty amin'ireo olona kamboty reny indrindrandrindra dia mandefa afisainana aminareo tsy manadino anareo foana ny tenako isaky ny tonga ny fankarazana ny fetiny reny satria ianareo reo tena anisan'ny zaka ny tena tserany aina tonga ny fetiny reny falifaly ny olona mividy cadeau ho an'ireny inona moa no ataonareo eo fa dia mankahery anareo ianareo koa ny tena mbola deraiko lavitra noho izay reny manana zanaka izay sotra tompoko makasitraka mirary soa atsika rehetrarehetra na reny na ray na iza manao ny didy ao anatin'ny ankohonana sy ny fiarahamonina veloma tompoko eny ary afaka fotoana foy ny toy ny 13 reasons why épisode fahafolo isika androany kasety fadimy io zany fasy be fa ny aorin'izay koa dia misy ny suite tony mazatra le JT raha mpitso indray amin'ny fitondra sasany veloma tompoko Telma, safidyko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Sardine trésor. Narana tony le JT miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Soyez douce et parfumée avec Sahara en regardant le JT. C'est un vrai délice. Avec Bonobon, le JT rempli d'émotions. Je bonjour, je dis Kaziab, nanolotra anao teny le JT. Bonjour. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Lalo spaghetti Francia Guavambe, mandresa anjara manomboka izao ka hatramin'ny 7 amby 20 May 7 amby 10 arivo. Bijouterie vidy volamena, tongava malaky ao amin'ny galerie sy tsara lalàna ao amin'ny premier étage box. Manolotra ho anao ny le JT. Tsy pèse raha tsy plaise. Préservatif lubrifié en latex pour hommes. Plaise, manolotra anao le JT. Assurance AVA, tsy njovidiny zao no avy ny fianakavianao. Aro, miaina sy miary, mandry ivon'ny vato.